Efa hatramin'ny taona 7 no niantsony Sabera fifanantonana sy fifampiresahana teo amin'ny mpifanandrana ho amin'ny toeran'ny filoham-panjakana ankehitriny sy tamin'ny taona 7 tsy tanteraka izany raha sy tamin'ity taona ity araka ny fanambaran'ny Sabera mpaminany no tsy aivony fa be ireo faminaniny no tanteraka noariny tamin'izany ny fipetrahan'ny filoha Hery Rajaonarimampianina izay efa ny taona 2024 no naminaniny fa mpitantana ministera no hitondra fanjakana. Nifanipaka tamin'ireo voalazan'ny mpanambarany tena no mpaminany koa ny nambarany Sabera, indrindra tamin'ny fampifanatrehana azy tamin'ireo nilaza ho mitovy toerana amin'ireo tao amina Haino Amanjery iray ny taona 2024. Ny tenany ihany no nanambara fa havitany fitaom-pitondrany ty farany ary azava amin'ny fialany eo amin'ny toerany. Misy koa ireo faminaniana izay mbola ho amarinina ankehitriny. Nambarany Sabera mantsy ny taona 2024 ny fantanterahany fifidianana tamin'ity taona ity. Mazava koa ny filazany fa vehivavy no hitondra sy ampilamina-firenena. Nahitsy ihany koa ny faminaniana nambarany ny taona 2024 fa tsy hitondra firenena intsony ny filoha teo aloha Ravalomanina. Ireo faran'ireo no hitondrany fanazavana ao anatin'ity fanadiadiana ity. Vavaka ary izaho miresaka amin'ny Jehovah, miresaka amin'ny Jesosy mandrakariva dia niteny anahy Jehovah tamin'izay izao navaliny anahy iray ihany izy roa ireo nahitany miala Rajoelina nijoro teto amin'ity bahiko ity nanao akanjo veravera maitsomaitso dia rehefa nijoro teto izy dia nandamina ny bahut izy fa tsy naka carton. Raha ohatra naka carton izy ka napiditra amin'ilay entana tao anatin'ilay carton dia tsy lany izy zany fa mivoaka. Raha ohatra ozy izy madame miala Rajoelina no lany dia tonga dia premier tour ny vita, milatsaka zany premier tour ny vita ozy izy. Dia nanontany an'i Jehovah amin'izay ary Jehovah diso ve faminaniko sa ahoana ho amantsena azy? Ny vehivavy ozy izy natao papirina ao anatin'ny trano mpikarakara. Ary raha vao hipetraka amin'ny toerana zany i président i Andry Rajoelina tsy maintsy miala Rajoelina no manondra ity apetraka eto ity apetraka eto ity apetraka eto amin'ny tompona ny teninao hoe iray ihany izy roa reo ozy izy Jehovah. Manambara tsara ve zay zavatra teneninao ankehitriny zay hoe ny président Andry zany no efa lany amin'izao fotoana zao. Raha izay ahafahany faharoa manarakarak'izay isan'ny zavatra nytenenin'ny Sabera nanomboka ny taona 2024 ary efa hatramin'ny 2024 ary ny hoe ny fionan'izy roa lahy reo ihany no mety ampilamina disadisa zay misy. Ankehitriny izy roa lahy no niatrika ny deuxième tour aiza zay le hoe filaminana zay satria ny andaniny zao mbola miantso fietseham-bahoaka indray mety hipetraka ve le filaminana le disadisa ary. Tsara be ny fipetraky ny fanontanianao. Ny antony manokana dia izao 7 taona lasa no efa nampiantso sy nampilaza nareo mpanao gazety sy ny manam-pahefana izay manaraka ny gazety sy nrehetrarehetra hoe ampiano izy roa lahy. Ka rehefa tsy ampiaontsika malagasy vahoaka olombelona ny izy roa lahy tsy vitantsika ny mampiaona azy dia eo amin'izay mipetraka ilay Jehovah sy ilay Jesosy miaraka amin'ny madame Sabera hoe io izy roa lahy fa miaraka amin'ny fitondrana. Pasteur Mayol ny mitovy finoana amiko fa za izy pasteur Mayol ny anaty gazety Tia Tanindrazana tena miteny hoe mipetrahy ianao fa mitorana dia nisangisangy moa ny teny hoe omeo an'i Sabera 50 millions dia ho lany ianao azao. Dia nefany mbola nananteny pasteur Mayol fa ho lany nefa za efa niteny hoe tsy ao. Ny taona 2018 tamin'ny mois de février dia niteny taminao aho hoe olona efa mpitondra fanjakana no olany eo na vehivavy dia niteny Jehovah hoe olona iray ihany izy roa reo. Isany andany zay teniko zay tsisy afaka andany zay ary mbola ny latsaka indray ny faminaniana narary tany amin'ny hôpitaly
akady fotsy tao klinika akady fotsy de niseho am'izay le nofo hoe ilay mitondra loko mavomavo molany dika zany manomana hisy zavatra hisahotaka be eto am'ty fireneny ty ary raisy ny fitondrana miaramila ny fitondrana rehefa feo après zay a ilatsaka ny vehivavy ilay manao fanion jaune no lany vehivavy fa saingy zao ho sarotra be ny petrahany olona io amin'ny fitondrana tadidinao tsara avereny ny kasetitsika senao olona mpitondra ministera goavana be no olany eo ho kotrokotrony député io olona io kanefa mavita ny fitondrana tsy iza zany le ilany a fa iery président iery rajonary mampianina ary de nikotrokotrony député izy tsy niandry ny falaniny akoriny izy a hoe lany mandany hoe 2018 farantaona iala izy a fa tonga de miala melo aiza ho aiza amin'ny fipetrahan'le faminaniana le mahakasika an'le hoe tsy hitondra firenena intsony a raha valomanina satria mbola hitarika hetsi-baoka indray zakehitriny tsy hitondra ntsony a izany président ravalomanana izany fa raha ohatra ka hitondra ny taranaky ny ravalomanana sy ny vadiny de ny vadiny no milatsaka ministra na maire na député fa hitondra an'izay a io vadiny io fitarim-bahoaka hoentiny io no andraisan'ny mpitondra fanjakana ny miaramila sy ny polisy ny karazany ampitsibadika ho tetezamita ny fitondrantsika ary vao maika tena anaikitra be a itiany ka ho fitondrana ahitsany ampaisoment sy ny tetezamita ny ty fitondrana ty midika ve zay zany fa verimaina le fifidianana natao tamin'ity taona 20 sora rivo ty tena midika fa verimaina ny fifidianana 20 roa arivo ny antony anankiray vehivavy no mitondra eo ka zay zavatra zay no tenenako anao hoe ny mpaminany sabera na mbola ianao arany manontany anao hoe misy iny dia mahafantatra hoe misy olona ao anambavady koa misy azao misy zavatra tady isy eo ny afatra ho an'ny vahoaka de zao mahaiza mionona am'izay ananana ary ny zavatra tiako de tiako ihany nareo manao an'ilay fomba nareo teo hoe manara-dreny rano tsy nikorotana tsisy trano vaky a tsisy trano may a fa nanara-dreny rano foana nareo ny menomenona foana nareo a hoe tsy milamina ny zavatra hitondrana ny firenena sy ny karazana fa ny zavatra tiako anareo vahoaka malagasy manera-tany na manerana zao tontolo zao satria inoko fa na ho hitan'izao tontolo zao a zao resaka tsika senao zao ny zavatra tiako anampina anazy a de misaotra andreo zay filaza mantsy amin'le hoe fiangonana zandrany izay mampianatra ny sainy vahoaka maro anisa amin'ny alalan'ny fivavahana ary matoky ny fahendrena zany fa aleo mirona amin'ireny zavatra ireny toy zay a irona amin'le hoe anara-dreny rano fotsiny ianao amina 25 000 50 000 30 000 ny saina pirenena aza entina manao fandihizana entina mandindimosta na entina manao tsapika fa anisany zavatra saripady amintsika malagasy izany fiandrianam-pirenena tsy tamboara zany fiandrianam-pirenena zany rehefa hoe misy mamadika de iny fiandrianam-pirenena iny ahofahofa anga ianao rery no mampiasa niny fiandrianam-pirenena iny no hany no miofahofa ny fiandrianam-pirenena tsy d'accord am'izany ny
de zao zavatra ilainantsika zao ary mbola apetrako ihany hoe rehefa kelikely mbola ho lasa États-Unis ihany isika